Valo vahaolana momba ny solika, resaka solika essence, pétrole, gasoil. Anisan'ny tena mampahatratsika ihany koa ny resaka solika satria efa be dia be moa ny fiara ampiasaintsika amin'izao dia mandany solika be. Indraindray ny solika miakatra ny vidin'ny essence, vidin'ny pétrole sy ny gasoil. Nisy fotoana koa izao nanontany Jesosy momba ny solution an'izay zavatra izay. Dia nisy fotoana moa izay sy Jesosy nandeha nitety an'i Madagasikara dia nandeha mijery zany momba ny resaka pétrole ambany tany zany, reny akibon'ny tany. Dia nisy fotoana zany izay nanao fikarohana hoe aiza eto Madagasikara no misy pétrole. Dia nasian'i Jesosy ahy aby ilay couloir misy pétrole eto Madagasikara. Ary nolazain'i Jesosy fa raha misy ny tena manan-karena momba ny pétrole dia Madagasikara. Ary misy kanala pétrole ngeza be 4 zany fa nolazaiko aminareo zany. 4 nolazaiko aminareo fa mbola ankoatran'izay tsy ambarako anareo. Ngeza be. Ary atahoran'ny raisam-pirenena zany fa raha vao vaky io pétrole avy ety Madagasikara dia mihena koa ny pétrole rehetrarehetra maneran-tany. Amintsika eto zany ny loharano voalohany hipoirana izay zavatra rehetra. Ary tsika zany tena manan-karena momba ny solika zany raha nataoko ny fandiniana. Ka i Jesosy moa fa nanome vahaolana fa raha mijoro ny fanjakan'i Jesosy io dia ovana izay problème izay zany. Izany hoe hisy ny fizarana solika gratuit maimaim-poana zany rehefa miorina ny fanjakan'i Jesosy. Izany tsy resaka propagande zany fa dia hoe programa fanavotam-pirenena hanavotana an'izao firenenantsika izao. Misaotra tompoko.